Fitangam-piarahamonina hafakely kosa no entina amintsika ao anatin'ity fanady ajina ity zazalahy kely iray vao no tsy hita 7 taona lasa izay raha tsy ahivina moa dia vao 2 taona monja ity zazalahy kely ity no tsy hita ny lalao teo an-tokotany ny fanambaovao azo avy amin'ny ray aman-dreniny amin'izao fotoana izao afaliana nefa ny ray aman-dreny ity zazalahy kely ity satria dia hita indray ny zanak'izy ireo dao raha tsika vetrany ny sary. Very tao anatin'ny 7 taona Elido ka hita indray teo amin'ny 2 taona ny very izy raha nilalao teo an-tokotany ary na dia nikarohana fatratra tao anatin'ny taona maro aza dia tsy hita raha tsy nialahady lasa teo no dia izay ny olona teny Ambomanatrika Tanjombato izy araka ny nambaran'ny ray aman-dreniny. Navery lany zany efa tamin'ny 12 janvier 2005 zany izy nivery dia tena nitady moa zany zay teto Antananarivo na tany amin'ny faritany tsy nahita dia izao mba tany mba mitady zany mba fialanenina farana taonety izao fahitana anazy tao Tanjombato izy hitan'olona nirenitreny tany Mahamasina zany tany Tanjombato zany tena nitaiza anazy dia tsy teo zany nahitany anazy tavy tamin'ny alalany mba mitady izy Mahamasina le toerana petrana Ambomanatrika Ambomanatrika zany le olona nitaiza anazy tao zany zany mipetraka nandritra ny fotoana le nandraisan'le olona anazy fanantenana zany tena mbola tsy kivy nitomboka tadiavako anazy hatra tamin'ny volana tena mbola tsy kivy ary ozy aho na naperako mifananako ny zanako tsy maintsy hita foana na hoela na hoaingana satria za olona mbola tsy ary nanao ratsy olona ary fianakaviako koa mbola tsy ary nisy nanao ratsy olona ka na hoela na hoaingana aho tsy maintsy hivaly foana ny vavako kanjo moa izao tanteraka zao dia tena faly. Araka nambaran'irainy dia Manjato ny lasa anarany intsony taiza ity zazalahy ity raha toa ka Elido no anarana nomeny ray aman-dreniny azy. Tsy nahita resaka firy Elido ary tsy mahafantatra ihany koa andreniny. Mbola tsy ary niteny mihitsy izany hatramin'ny nahitana anazy. Mbola tsy miresaka mihitsy izy. Mety faly loatra koa ngamba izy hoe hitako ihany ilay ray aman-dreniny niteraka anahy. Satria izy zany mba angatany amin'ilay olona mipetrahana hoe vina ihany amin'ny mahavoanana kopia fa za zao tia ngeda ihany tsy manana kopia. Tsy izany mba fangatany amin'ilay mbola tsy fantany mihitsy fa teniny fotsiny hoe efa nentin'olona tany Ambatondrazaka za ozy dia mbola voateraka hono ihany narin'ny mamanay izay zany niteniny amin'nanontaniako anazy. Androany nentina teo anivon'ny fitsarana ary nofotorana ny voakasika momba ity raharaha ity.